miara-bantsika rehetra ary falimanonina ny fiadanan' jesosy sy mahamirapiratra eo mivoninany a ho antsiaka rehetra mpanaraka ny pejy androany a zany dia hitondra fanazavana amin'ny resaka arabola sy ny fetsehan'zany a ao anatin'ny tontolo ny fanimpona an'andriamanitra eo anivon'ny fiombona nbavaka satria dia beda be ianareo no mangataka fanazavana amikoa any anatin''ny mp any anatin'ny sous comantera rehetra any hoe mba itondray fanazavana marina siara-baiboly ny resaka fanomezana ny resaka rakitra ny resaka dima ny resaka vokatra ny resaka famangina ny resaka tsodrano a ny zavatra rehetra izay mivadika amin'ny endriny ho arabola de apiko kely hoe tsindriana sy vohizina fa fampandrosoana ho fampandrosoana ho fampivoarana ho fanohanana ny asan'andriamanitra zay zany no itondrantsika fanazavana atao anatin'ty oronan-tsara ity tsindriana be matsyho hoe aoka ny mpino tsy ho mahiatra aoka ny pino ho maalala tanana dia ampiarahana amn'izay faneantanana izay ny karazana dokosy andinina be dabe moentina mivoy an'izay feikevitra izay hoe tohany ny asan'andriamanitra ampio ny mpanompon'andriamanitra fa amin'ny alalany fanohananao ny asan'andriamanitra dia misy fana voavonjy any hoany tiako a ny manipika amitsika itia m-piandohana tiako ny manindry amintsika fa ny asan'andriamanitra dia tsy mila mamona avy amitsika tsy mila resabola avy amitsika ho azavaiko izay rehefa avy eo be dabe ny mpanompon'andriamanitra ny tsy dakoro am'izany zavatra azaraiko izany averiko tsindriana tsara averiko ambara tsara fa ny asan'andriamanitra andriamanitra tsy toa dia tsy miandry tolotanana avy any amintsika izy tsy miandry vola avy aty amintsika izy ho fanohanana ny asany ho fampandrosoana ny asany sinon tsy andriamanitra izy tsy tsy toy izy amenn ho azavaiko ary ny zavatra tokony ho voaray atsika voalohany indrindra aloha atao anatinyti fizarana ity dia misy a ny resaka arabola mamona eo ma tsy ilay tena ivon'ny suget atsika araky ny fantaniana napetrakareo a maromaro na ianareo hoe azo vao aminay a ny resaka falomezana ny resaka rakotra ny resaka dima ny resaka vokatra ny tontolo rahabola rehetra ny fipetraka izany eo amin'ny fanimpoana an'andriamanitra ny tokony ho vao ray atsika de hoe ny resaka mamona dia mifamatotra amin'ny resaka sistema izy io inona moa ty resaka sistema ity resaka sistea izany dia fandrindrana rafitra apetraka ho fandrindrana zavatra zay ley hoe sistema dia ilay sistema apetraka araky ny andalany sy ny fitsipi ny avy dia ao anatin'lay detal an'ilay system dia misy a ny besoin ary aafahana amy comblet manarona micomplete maomeno manefa nylay besoin lay filana dia eo no tsy maintsy mihetsika ny resaka arapola tsika rehetra de malala fa ny fiangonana misy ankehitrio dia fiangonana sistematika daholy zany hoe misy mpitantsoratra ao sekretaira misy tresore aho mpitambola misy conseiller aho misy zay no maha eglise sistematika azy de izay la nambarantsika te hoe ho fampirin-drana satria misy elektricite tsy maintsy aloha misy hofanasoano tsy maintsy pehena misy hofatrano misy zavatra be da be oatran'izany ary zay a dia vokatry ny fahotatsiaka asa tadidinareo lay pasagea nakafanany jesosy kristy ny fariseo hoe mety ve ny mandovola ho an'ny kaisara de ozy jesosy kristy hoe alo avy ho an'ny kaisara ny an'ny kaisara aloa avy ho an'andriamanitra ny an'andriamanitra misy parana rancau ao oh, noho nylay fahotatsika raha miditra lali tsika am'izay de satria ilay vatatsika andevinota manana n'lay semence fahalavoana Fa atao ami'sany etena a memo temps isika efa manolo tena ho an'andriamanitra ao anatin'ny faribolany ny antsonao hoe rachete ny vidin'andriamanitra tamin'ny rahana ary miainany travay ny fahatyrahanaindray fanazavaintsika teto zay somarilalindalina ny fanazavako fa mihao fahazonao de izay rehetrarehetra izay no manamarina n'lay fampianaran' jesosy kristy hoe meho an'ny kaisara ny an'ny kaisara satria ety amn'ity zao tontolo zao ity noh misy antsika atreo atreo a de tsy misy resaka famonjena fanahy mihitsy apiko iany ny fanazavana tsy misy resaka famonjena fanahy mihitsy fa kosa manamarina ny fampianarany jesosy kristy lioka toko faha enina mbyn folo andi ny fahasivy mamoana tsy marina azahona azahoanareo azaoko aza ho tsika sakaiza ohatra'ny oaho ana ny fipetrakaizay amin'ny alalany rakitra ataotsika amin'ny alala ny dimma alohatsika amin'ny alalany endry mpandraisana anjara ataotsika tsirairay avy karatra maha mpandray sy ny sisa rehetra ohatra na mambra amin'ny lehilahy lehibe vehivava lehibe côtisation isantsokajiny avy amin'ny alalany reny dia ireny vola ireny mamona tsy marina satria ny mamoana tsy ho marina mandrak'zay mihitsy zay n natongany la volona naseho si an jesosy kristy hoe sarin'iza no hitanareo hoe ato am'ty vola ity de namala ny farise si andry vahoaka jiosy hoe sary ny kaisara omeho an'ny kaisara ny an'ny kaisara omeo an'andriamanitra ny an'andriamanitra symbolika ny mamoana personifie dia ny sary n'lay leila nota kaisara tami'zany vanimpotoanaizany a amizao avanipotoana iresantsikaizao samy manisy marka anazy avy a ny firenena isao tsikajiny avy ho an'ny amerikana zao de hitantsika tsara lay triangle hoan zareo ilumenatya sy ny sisa rehetra hoan'nyeropa euroa manananymarka anizya malagasy manananymarka any a zareo a cinoi manana anymarka any a sy ny sisa rehetra fa nidika an'leh hoe misy marika anyreny vola ireny a misy marik' an'lay tompony dia midika fa tsy an'andriamanitra zay ny maha mamona tsy marina azy tsy ho marina mandrak'izay mihitsy a ny vola sy ny mamona ary zay no natonga ny fampianaran' jesosy kristy hoe tsy mahay manompo tompo roa ianareo tsy mahay manompo an'andriamanitra sy i mamona ianareo amen de hoy ihateo hoe mamoana tsy marina azahoanareo sakaiza amin'ny alàla n'lay vola izay proprietairany antikristy eo de mipetraka ilay souverenete an'andriamanitra ampietrean'andriamanitra ny element anyzao tontolo zao azahoantsika sakaiza le sakaiza eto dia sakaiza ho mpiara manompo amitsika sakaiza ho piara mientana amitsika amin'nyo fomboana -bavaka sy ny fandraisana an-jara ny asa soa taakony eo ohatrany tily zao ny sampathia ny skoote dia manao hetsika fanasoavana agase à droaty manaom-boatra lalana sy ny sisa rehetra manampy ireo a Uh, izay mila fanapihana any amin'ny faritra isole isan-karazany ihany mamona tsy marina aza honinareo sakaiza de ireny tily a sampatia sy ny asociation isan-karazany ireny a mihetsika amin'ny alalany mamona fa ho anatin'izany retrarehetra izany dia tsy misy resaka salut tsy misy resaka famonjena famojanona ho relation so

ito ihany ny fanazavantsika enoy ny fanazavako a sy ny fizarako a ahfahanao a manome conclusion sy si manambara hoe marina tokoa na diso a ny zavatra zaraitsika teotsika de nanambara fa ny vola de mijanona fotsiny ho mamoana tsy marina ary mijanona am'izay contekxta zaya haza hotsika sakayza fa tsy ho fampandrosoana ny asan'andriamanitra mihitsy ary tsy mila volna mihitsy andriamanitra ho fampandrosoana ny asany mazava atreo teo ihany koa sika de nanambara fa ny fiangonana sistemma rehetra ny fiangonana miaina sistem rehetra ireo eglise hitanareo rehetra ireo a misy trésorier misy président misy uh, secretaire misy conseiller misy sintsisy zay leh hoe sisteme tika rafitra ireo fiangonana miaina siste rehetra ireo araky ny besoin selon an'lay system ahafahan'lay rafitra miorina tsara ireo fangonana sistematika rehetra ireo ireo a dia tsy lay fiangonana tepolin'andriamanitra ambara any amin'ny romanina toko fahenina andininy fahenina mbe'n folo hoe tsy fantatrareo va fa tepolin'andriamanitra ianareo ary fanahin'andriamanitra no mitoetra ao anatinareo eno ndray ty fanazavana ity ny romanina toko fahenina andininny fahenina mbe' folo anambaran'andriamanitra tsotoa nanomezan'ny revelation tami'ny pôly hoe ny tenako ny tenanao a tepolin'andriamanitra ianareo fanahin'andriamanitra no mitoetra ao anatinareo dia tsy fiangonana batiman izay mila rafitra sy sistem ho fampietsehana azy fa le fiangonana araky ny romanina toko faenina andinin'ny fa enina mbe' folo de mila ny sofla roaka fofonaina mahavelona aavy amin'andriamanitra ahafahany mihetsika io fiangonana romanna toko fahenina andininy fahenina ambe' folo io a dia manome endrika n'ilay ratsambatany kristy ny lohany a dia kristy amea fa ilay fiangonana sistematika kosa le nambarantsika teo hoe mila vola mba hahafahan'ilay rafitra mahazo toerana tsara dia io ilay fiangonana ano tsara ty io ilay fiangonana trano vato batiment ny varotany jiosy a nanaovan'ny commersa nanaovany vente aux enchere natezitra ny jesosy kristy fa minaniana tany amin'ny isaia toko faha enina amydimapolo andy hitojetoomotooyoniabo fa ny tranoko atao hoe tramoy fivavahana ho an'ny firenena rehetra fa ianareo kosa manao azy hozoy fiereni jiola io batimen io io endrika tepolo io ny sistema izy io a sistema divinna tany am'ny testamenta taloha ary nyfanorena ana azy io a ny andoa tany amin'ny abrahama tranoilay fiaonana ny tota an mosesya ary nomena or ta nah mihitsy mosesy a hoe tahaka anyzauny endriny a tahaka anyzao ny alavany a tahaka nyizao ny l- akioany a ary akompli taty amy sôlômonynampanjaka io lay like batiment io lay like trano io lay like tempoly fa nisy sisteme madivina napetraka andriamanitra tamin'ny alalan'ny levita tamin'ny alalan'ny mpisorona ary ny araka tamn'izay a de nisy ny antsona hoe tora lalàna isan-karazany isan'n-tsikajy ny avy tsy maintsy nankatoavina zato isanjato a atrany am' resaka ampahafolon-karena ny ampahafolo'ny vokatra ny ampahafolony divaya ny ampahafolon'ny vary ny ampafolony zavatra rehetra possession teo am'y zanak'israely a ho an'dreo plain temp tao amy tepoly a resaka sistea divinna izay ho fampandrosoana ilaya sistema divina ho fampandrosoana lay firindrana araka ny fipetra napetrak'andriamanitra tao anatin'ny lalàna testameta taloha de mbola io fiangonanaio ihany ko la io ozy jesosy kristy hoe raha vao nytepoly a atsangako amin'ny ato eloana miaraka tamin'iny proclamation iny dia perime ny raafitra sistema voahidy tao ami'y testamentataloha ary nanambara ny tenany am'izay jesosy kristy hoe izah mihitsy ny lohany ianao a iza isika tsira iray avy zay manaiky ho ratsambatany kristy isika no mandrafitra an'lay fiangonana eto amboninny ity vatilampy ty no aoriko ny fiangona ko a ny vava haty ny fiainatsita tsy aresy azy hoy jesosy kristy de io io a ilay hoe raha vao ny tepoly a atsangako ami'lay telohina ny santatra anio jesosy kristy tamin'ny alàlany tenana telo andro sy telo alina tany amin'ny fiainatsita mandresy mandresy sy naka ny fanalahidany fahafatesana nandresi ny sejour de moro a na sehoany izay endrika afiangonana izay a tsy lay endrik vato tsy lay endrika trano vato vo idy atao ami'ny testameta taloha perime iny fa napetraka andriamanitra am'izay a ilay fahamarinan'lay romanina toko faenina andin'ny faenina mbe folo mitohy makany ami'ny mitohy makany amin'ny accomplissement ny amin'ny hoe fiangonana malaza tsy misy petipetina tsy misy a fiketronana de aiza ho azy am'izay ary nei ny resaka lafi ny ara-bola am'izay romanina toko faenina andinynny faenina be folo zay mipetraka am'izay le fanazavantsika tare ambony hoe tsy mila vola tsy mila harena ilay tepoly raha tsambatatsy raha tsambatany kristy izasinao fa eo lay sofola eo lay roa aka eo lay fofonaina maavelona no mipetraka de inony zany porofoy ny vokatry ny fanay galatianna toko fahadimy andinn'ny faharoamby roapolo sy fatelo amby roapolo inona ihantso porofoiny efesianna toko fahefatra andin'ny faharaik amby folo ny ministera anankdim porofoy ny fanomezam-pahasoavana anakisivy ny koritianna voalohany toko faharoamby folo andinynny fafito atramn'ny faraika ambe' folo zava-m-panahy dikan'izay dia ilay roa aka ilay fana an'andriamanitra tsotoa ilay esprit saint ilay sofla an'andriamanitra tsotoa a no mamelona n'lay fiangonana fa tsy lay resaka mamonana t sy marina aza hoana sakaiza mamelona sistema mametraka sistema mampiorina sistem fa eto dia manamarina n'lay romany na toko fahenina andiny ny fahenina ambe' folo a ny tenin'andriamanitra ary mametraka ny fahamarinany hoe fiangonana malaza tsy misy fiketronana ratsambatan' jesosy kristy ratsambatan' kristy my oro ny eo amboninny vato lampy a vavahady ny fiainatsita tsy arisy azy de izao nydreamarika ny olona hoe olonanoana ve omena omenareo tenin'andriamanitra vokisanareo tenin'andriamanitra fa tsy fahanana ave izy aloha atao zay avoky azy de rehefa voky izy a milamima tsara izy miaino tenin'andriamanitra tsy diso izay a tsy diso izay fa izao eno tsara iny olona iny na voky ary iny de za miteny amintsika thie fa tsy ilay hoe fepetra fa avokisan'n'ilay olona no antoka salut ho an'ilay olona izany hoe omenao volona ilay olona isakafoanana ahafahany meny tenin'andriamanitra dia nidikan'izay de hoe misy assurance say ilay olona fa o vovonjy satria afaka mie ny tenin'andriamanitra enohy tsara ity fanazavako ity any amma teo toko fahefatra amby folo a manomboka eo amin'ny fahatelo ambyn folo atram'ny faraiky am'roapolo ny jana toko fahenina andinny voalohany atramn'nyfahadimy ambyy folo de fatatsiaka rehetra fa jesosy kristya nanao multiplikation izy tami'ny mofo dimy sy ny azan-drandro be dabe myvahoaka de ozy ny mpianatra hoe rahavaao fanoana ny vahoaka sy ny sisa rehetra de nanao fakaga ny jesosy kristy multiplikation a namaana olona tsy ombodimy ariva izy dia niaraka tam'izay famahanany izay mbola nisy ny ambi kanina amby-tsakafo fa raha mandinika ny tantara isika aty am' jana toko fahenyna andinnny fafito ambempolo rehefa nytoro mofonaina jesosy kristy izao no mofo avany an-danitra fa le olona voky rehetrarehetra teo la saiza daholy mpianatra ny mpianatra vitsivitsy a sisan'ny tavela teo ho any amin'izy amoa izay o izy petera sy ny mpianatra vitsivitsy ianao ihanyn manana ny teny fiainana ilazana amitsika fa tsy tike condition salut a fiainana mandrak'izay vie eternella ny hoe fokisana ny olonaa anaovana asasoa ny olonaa na ihany ko hoe fetriketrehana isan-karazany a miendrika ara-bola na tsy arabola mihitatra ny suge atsika ary miverina am'ilay fanambaranyny be sin'ny maro sy ny mpanompon'andriamanitra sy ny fanindriany miaraka am'izay hoe to any ny asan'andriamanitra ho famonjena fanaan'olona ny conkluzion zany dia tsy midepandra avy amintsika tsy midepandra surtout am'y resaka mamoana ny famonjena fanan'olona tsy midepandra amin'ny besoin sy ny zavatra rehetra mifanera sera ety am'ity zao tontolo zao ity surtot ny resaka vola mamona mamona tsy marina mijanona fotsiny hoe aza hona sakaizy relationnel resaka fraternite mijanona atreo fotsiny fa tsy misy resaka via eternell ary la preuve ity jahnna toko fahenina andeha ny fahafeto ambinympolo ity nao okisanao asa soa araha ny olona anakiray nao zarainao vola ara ny olona anakiray tsy izany no antoka famonjehana fanahan'olona ary izayny nah tongan jesosy kristy nanambara hoe tsy misy mahay manatona ay raha tsy tao amin'nyray io fitaomanyray io no mitoetra eo amin'ny assemble anakiray io fitaomany ray io ny mitoetra eo amin'ny firenena anakiray eo amin'ny ankohonana anakiray ao amin'ny olona anankiray zay vao manana akxe manakaika manatona ny jesosy kristy ny olona anankiray ny dikan'izay de hoe manao dingana izy a manantona ny famonjena fa tsy resaka nmamona etya mpamaranana zany de manao conklision e be dabe ny mpanompon'andriamanitra manindry manambara fa hoe toany ny asan'andriamanitra mandoava vola aza mahihatra sy ny sisa rehetra za tsy miteny hoe ratsy izany za tsy niteny hoe aza manao fa raha na rahanao tsara ny fanazavana dia mamona tsy marina aza hona sakaiza fotsiny ihany reny a ary mijany na ho fanamafisana ny resaka sistema ravitra izay ijoroa nylay fiangonanaa atreo fotsiny iany fa tsy misy mihitsy natahaka ny piti koa ary a famonjena fana ao anatin'izany a tsy misy mihitsy na de portion kely ary a midika fa amin'ny alalan'ny vola no tosika sa tsya teny hoe tosika fa meno amin'ny alalan'ny vona amin'ny alalan'ny mamoana no tosika ho famonjena fanany olona anakiray fampianaran-diso be zany ary leo eglise de prosperité a sy ireo eglisy zay tsy mahazaka pression maloana ny zavatra misy sy tsy ampy finoana tsy mihorona eo amboniny lafoa finoana fanatenana fitiavana tsy mihorona raha tsy misy finoana tsy misy azo atao a azahoana sitraka amin'andriamanitra tsy miorona eo ambon'nyilay finoana izay finoana araky ny heb reo zay a ilay fiangonana sy lay mpitarika fiangonana fa miorona eo ambonin'ny sistema izy a mihorona eo ambonin'ny rafitra iy zay no fean' izay zavatra rehetrarehetra naaza fahitsiaka izay alleloia raha ataoko izany ny famitinana dia tsy ratsy akory za tsy kontra ny amin'ny resaka fanomezana ny rakitra ny ara-bola rehetra ao am-piangonana fa tsy misy anjara-mpamonje mpanahin'olona mihitsy ao anatin'ny resaka mamoana na dia kely aza fa resaka sistea resaka rafitra no hamafisin rena ary misy endrika mahatsito any tsitoa ao anatin'izay hoe ny zavatra rehetra miara-miasa asoa mahasoa fa tsy hoe mamonjy izay rehetra tia an'andriamanitra mahasoa resaka confort resaka micomble sy micouvrira besoin hatreo fotsiny lay izy a fa tsy resaka salut sy vie eternela fiainana mandrak'zay zay fanazavana izay a mba tiako a napetraka tamitsika sy no zaraina tamitsika nino a fa mazava amitsika ny fizarana ampiatsika izy a manaraka satria tsy ary hovazava indray mandeha daholy akory a ny fahafenonony fanazavana ary sombitsombony any ny fahalalantsika mirarysoanao a tianao jesosy veloma tompoko amn'ny manaraka indray